Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany no anoloranao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Ao anatin'izay ary dia amin'ny ankapobeny aloha dia efa hita tsikelikely, hita tara tsikelikely fa dia hisy ny oram-baratra amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sasantsasany manerana ny nosy. Mety hitatra tsikelikely any ampovoan-tany izany any amin'ny tontolo andro, any amin'ny alarobia any ho any. Raha toa ka ny aty amin'ny Avaratra Sahanan'Anosy aloha no tena maina amin'ny ankapobeny. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay mety ho toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina dia misy sisan'orana tandrifin-drahona aty amin'ny Miandrivazo sy Melaky, morontsirak'i Boeny sy Sofia iny. Mandrahona aty amin'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona mety halan-kotroka aty amin'ny ilany andrefan'ny Boeny, aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky sy Menabe, faritra Bongolava, ilany andrefan'ny Haute Matsiatra, ao amin'ny faritra Ihorombe, mahazo amin'ny tapany avaratry ny Androy, ny faritra Anosy, aty amin'ny atsimo andrefana rehetrarehetra iny, dia ahitana izay orana tandrifin-drahona mety halan-kotroka izay. Ny ankoatra izay kosa aloha dia fandibin'ny rahona sy ny masoandro, misy tandrifin-drahona miserana manodidina ny Ambanja sy Nosy Be ary Analalava iny. Ho an'ny tombatombana ho an'ny maripana raha ho an'ny rahampitso alatsinainy dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 33 ny aty amin'ny afovoantany mafana indrindra mbola ao anatin'ny hafanana tanteraka morontsiraka atsinanana kosa dia 31 ka hatramin'ny 36 degré celsius 32 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy araka ny tahaditsika dia Taolagnaro aloha mamay indrindra sy Antsohihy 36 degré celsius. Ho an'ny talata kosa indray dia misy orana tandrifin-drahona rankotroka hatrany aty amin'ny Melaky, Menabe, ny ilany avaratra atsinanana ny atsimo andrefana, tapany avaratry ny Androy, mahazo ny faritra Anosy, Ihorombe, Haute Matsiatra, Vakinakaratra, Itasy, misy tandrifin-drahona ihany koa ny amin'ny Analamanga, Analamanga ny alina ary ny faritra Betsiboka. Torak'izany ihany koa aty amin'ny manodidina Nosy Be sy Ambanja Ambilobe hatrany. Ny ankoatr'izay kosa dia ifandibon'ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny talata 27 ka hatramin'ny 31 mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 35 ka hatramin'ny 36 morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, 36 mafana indrindra aty amin'ny Tamatave sy Mahajanga, Antsohihy no ahitana izay. Ambarantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny alarobia dia mitatra aty amin'ny afovoan-tany ny orana tandrifin-drahona izay mety hanan-kotroka, torak'izany ihany koa aty amin'ny Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana manontolo iny, ny Melaky, Miandrivazo, aty amin'ny faritra Boeny dia ahitana izay. Ny ampahatelony avaratra sy ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana sy Androy no ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'ny alarobia dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka Atsinanana moa dia 33 ka hatramin'ny 36, mihoatra amin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy mafana indrindra dia aty amin'ny Tamatavy, Maevatanàna ary Antsohihy aty tafakatra hatramin'ny 37 any Antsohihy any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.